Miarabantsika rehetra ny tokantrano andry avanazy izay manaraka nyity fandaharana dia isaky ny fotoana tahaka izao. Andrenesanao tenin'Andriamanitra izay natao mba ho fitaizam-panahy. Izay aloha ny voalohany indrindra ary natao ihany koa mba andraisan'ny olona ny atao hoe famonjena. Mialohan'ny hamakiko anareo ty tenin'Andriamanitra ity sy hozaraiko anareo ireto antony efatra lehibe natongavan'i Jesosy tety ambony tany reto dia hivavaka ny tompo mba hiratra tsara ny saina mampanahintsika, azotsika mandray tsara izany afatr'Andriamanitra izany. Jesosy tompo misaotra anao lehibe aho mbola nomenao tombonandro tahaka izao azahoako mbola mitory ity filazantsarana hoe ity. Taio ny sofina rehetra izay manaraka n'ity mba ny fanamasinao anokatra ny saina mampanahy rehetra. Petra hoe tombavako tompoko ny teninao ary mitenaina aminay ianao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo anaovako izany vavaka izany. Amen. Hoy aho hoe zavatra efatra lehibe ho zariko aminao eto ny antony nahatongavan'i Jesosy teto amin'ity zao tontolo izao ity. Izay tomako anao mba hamaky ny lioka toko fahaefatra. Raha misy baiboly ao am-pelantananao dia tiako ianao mba hanaraka an'izay. Ato amin'ity lioka toko fahaefatra ity misy tenin'Andriamanitra izay Jesosy namaky azy nitsoahany avy ao amin'ny Isaia toko faha 1:80. Ka nindiny ny voalohany sy ny faharoa izy ity rehefa nandiny toro ny filazantsara tao amin'ny sinagogan'ny Jiosy izy. Tasy vakiko aminao amin'ny anaran'i Jesosy ireo tenin'Andriamanitra ireo. Zao amin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo ny fanahin'i Jehovah ozy no ato amiko satria nanositra hitory teny somafaly ho an'ny malahelo izy. Naniraka hitory fandefasana ho amin'ny mpifatotra izy sy fampahiratana ho an'ny jamba. Anafaka izay nampahoriana ary hitory taona ankasitrahan'i Jehovah. Ireto zavatra anakefatra reto no antony nahatongavan'i Jesosy tety ambony tany ary tiany mba tena ho tohizan'ny kristianina rehetra izay mino. Zao manko ny fanambaran'i Jesosy hoe any amin'ny Jaona toko 7:22 hoe izay mino aho izy ny asa ataoko no ataony koa raha no asa lehibe noho izany azy izy. Ary rehefa nitsangana tamin'ny maty izy dia naniraka ny mpianatra koa izy. Mandehana ozy ka torio ny filazantsara ho an'ny olombelona rehetra. Ary nampiny azy ery amin'ny andininy faraparany eo Mateo toko 7:20 raha mamaky ianao hoe ary mampianatra azy izay rehetra nandidiko anareo. Androany mba hiresaka aminao reto zavatra novakian'i Jesosy teo amin'ny Isaia mpaminany satria manambara ny tenany izy eo. Tsarovy tsara, manambara ny tenany izy ny anton'ilay nahatongavany teto amin'izao tontolo izao ny rahan'Andriamanitra teto izy Andriamanitra ray mba anomean'ny olona ny tena fanalahidiny izany atao hoe fiainana mandrakizay ary ny fiainana eto amin'ity zao tontolo izao ity. Ny fanahin'i Jehovah tompo izay ny hitanao eo amin'ny vakiteny voalohany no ato amiko manambara ny tenany izy eo. Ty fanan'Andriamanitra ity zany tao amin'i Jesosy Kristy tompo ity ity fanan'Andriamanitra ity no hery lehibe Andriamanitra miasa mikery anokatra ny sain'ny olona ampahafantatra n'izany atao hoe Andriamanitra. Tamin'ny fahatongavan'i Jesosy voalohany teto ambonin'ny tany raha manaraka tsara ianao ary mamaky nyreo filazantsara efatra dia mbola be dia be ny olona tsy nahafantatra n'izany atao hoe Andriamanitra izany. Mitady an'Andriamanitra daholo ny olona ary na dia ireo zanak'Israely nomena ny didy amandalana io aza ange mitady an'Andriamanitra fa vakio tsara ange ny filazantsara efatra fa tsy nahafantatra akory izany atao hoe Andriamanitra izany. Inona moa nahatonga an'izy ireo nanenjika an'i Jesosy satria rehefa tonga Jesosy nanazava ny tenin'Andriamanitra io dia tsy ninondro zareo hoe ity le Andriamanitra voalaza voasoratra ao amin'ny testamenta taloha. Tsy nino an'izany izy. Mianton'ireo fivavahana be dia be miparitaka eran'izao tontolo izao ireo ry havana. Aoko ho fantatrao fa zao hoe
Mitadin'izany atao hoe Andriamanitra zany daholo ireo. Tadin'izany daholo ireo. Fa tsisy mahalala n'izany atao hoe Andriamanitra zany ireo. Natongavan'i Jesosy tetỳ ambonin'ny tany tena ny ran'Andriamanitra ray teto mihitsy izy mba hampafantatra ny olona hoe taky ny ahoana moa zany Andriamanitra zany, ary izy zany Andriamanitra zany. Dia nanomboka teo izy nitory ny filazantsara. Tamin'ny fahatongavan'i Jesosy tsy mbola nisy nahafantarana izany atao hoe fiainam-baovao zany ny olona. Tsy mbola nisy nahafantarana izany fahateram-baovao zany ny olona. Tsy mbola nahafantarana izany atao hoe famonjena zany ny olona. Renin'ny olona fotsiny fa misy zany Andriamanitra zany nanao ny tany sy ny lanitra, fa tsy fantatry ny olona hoe iza moa zany Andriamanitra zany. Gasy hitanao tsara angamba Jesosy raha nitory teny iray mandeha nanao hoe zange ozy ny lalana raha te ho any amin'ny fiainana mandrakizay ianao, raha te ho any an-danitra ianao, za ny lalana. Tsy ninona zany ny olona. Za ozy ny fahamarinana. Tsy nino zany ny olona. Ianao manaraka n'ity fandaharana koa ry havana. Efa raha tsy diso ny fitadidiako, efa any amin'ny 70 taona ny filazantsara notoriana teto Madagasikara. Fa ianao ihany mametraka fanontaniana amin'ny fiainanao hoe fantatro marina ve zany atao hoe Andriamanitra zany. Be dia be nge ry havana ny olona mahay ny filazantsara tahak'izao fa tsy tena mahalala tsara hoe ary tsy tena mahafantatra tsara hoe iza marina moa zany Andriamanitra zany. Androany ianao taka nataon'i Jesosy ihany tamin'izy tonga tetỳ ambonin'ny tany, nampafantatra ny olona izy fa izy ilay zanak'Andriamanitra, izy le vavahadin'ny lanitra, izy le fiainana mandrakizay, izy le fiandohana ary izy le fiafarana, izy le Andriamanitra tao an-danitra tonga tetỳ ambonin'ny tany ny tafinofo anambaran'izany natongavany tetỳ. Ary tsarovy tsara ry havana fa ny fahasoavana tena zava-kely ianao an'io mihitsy satria be dia be ny olona tsy tena mahafantatra tsara ity Jesosy Kristy ity. Io no lazainy ny soratra masina fa eo amin'ny filazantsara ny Jaona toko voalohany eo anao mahita an'ity teny ity hoe ny lalàna moa izy tonga tamin'ny lalàna, ny lalàna moa izy tonga tamin'ny Mosisy, fa ny fahasoavana sy ny fahamarinana kosa tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Ny atao hoe fahasoavana ry havana dia izao, fanomezana maimaim-poana io. Izany no tena dikan'io. Tena nomen'Andriamanitra tsy vidim-bola, tsy vidia-karena. Asian'Andriamanitra manaiky sy mino an'io fotsiny ianao dia mahafantatra ny atao hoe Andriamanitra ianao. Fa raha tsy marina aminao zay tsy fantatra ao zany Andriamanitra zany. Zany natongavan'i Jesosy tetỳ ambonin'ny tany ry havana. Ampafantatra anao hoe iza moa zany Andriamanitra velona izany. Ny fanahiny Jehovah Tompos no ataoniko. Ary izy nanositra hitory an'izany filazantsara zany ho an'ny olombelona rehetra. Tamin'ny andron'i Jesosy ange ry havana nanomboka teo amin'izay. Rehefa nitory an'izany Jesosy dia tsy dia ny olona rehetra aloha ny nino. Hitanao tsara raha mamaky ny tenin'Andriamanitra ianao. Fa zay rehetra nino kosa dia nanomboka nahatsapa ny fahamarinana zany atao hoe ity marina le voasoratra amin'ny Isaia 7:20. Ity marina le voasoratra ry Mosesy, ry Ezekiela, ry Josoa. Ianao izay manaraka ny zoafatr'Andriamanitra zao any an-tokantrano any. Toriana aminao koa ity filazantsara ity androany. Jereo tsara ange mission voalohany. Ozy ny teniny eo amin'ilay mivakitsika teo hoe hitory teny soa mahafaly ho an'ny malahelo. Les pauvres en esprit moa no tena adikany eo amin'ny teny frantsay. Ny atao hoe malahelo am-panahy ry havana na pauvre en esprit dia izao. Io fanahy ao anatsika io tsarovy tsara fa Andriamanitra namorona an'io. Ary tamin'ny voalohany io tao amin'ny Damaseva dia tao ny toeran'Andriamanitra mba fantatra tsara ary fanerasera tsara tamin'Andriamanitra Damaseva. Fa rehefa nanomboka nandika ny tenin'Andriamanitra Damaseva dia arao tsara nge ny filazantsara fa nanomboka teo maty fanahy. Zay aloha ny vokatry ny fahotana voalohany. Fahafatesana ara-panahy. Ka raha mahita teny ianao tamin'ny soratra masina hoe malahelo am-panahy, ny dikany dia izao.
niala tao mifanahanao Andriamanitra. Ary rehefa niala tao mifanahanao Andriamanitra, dia ianao ilay tondron'ny tenin'Andriamanitra hoe maty fahavelona. Hitanao izany teny any amin'ny bokin'ny Timoty any, Paoly ny teny izany. Androany ianao miantony hitorian'Andriamanitra ny filazantsara tahak'izao ry havana dia izao: ahatonga anao velona ara-panahy, ka ahatonga anao ho zanak'Andriamanitra. Zay ny voalazan'ny soratra masina ho an'izay rehetra mino, ho an'izay rehetra nandray. Jereva ny filazantsara ny Jaona toko voalohany 2:20. Ho an'izay rehetra mino, ho an'izay rehetra nandray, dia nomena hery izy ho tonga zanak'Andriamanitra ianao. Nahatongavan'i Jesosy tetỳ ambony tany ary toy izany kristianina amin'izao fotoana izao. Toy izany mpitoro ny filazantsara amin'izao fotoana izao dia anambarana izany hoe Jesosy Kristy no lalana. Raha teo any amin'izany fiainana mandrakizay izany ianao, raha teo velona io fanahy ao anatinao io, raha te hahafantatra an'izany atao hoe Andriamanitra ianao. Faharoa, iresaka n'ity fanambarana faharoa ity aho. Zao ny hitanao eo lehibe: hitovy fandefasana ozy ho amin'ny mpifatotra. Ndazo hazavaiko tsotra aminao ato anatin'ny soratra masina ato misy an'ilay tantaran'ny Zakaiosy. Hitanao ilay Zakaiosy ilay efa maty efatr'andro eny? Navoakan'i Jesosy izy, natsangan'i Jesosy tamin'ny maty. Dia misy tenin'i Jesosy eo hoe vahao izy satria misy fatotra ny tanany, tongony, ny lohany. Dia hoy Jesosy hoe vahao izy. Ny fitoriana ny filazantsara tahak'izao ry havana dia fitaovana anankiray ampiasain'Andriamanitra hamahana ny karazana fatotra. Ny fatotra anankiray izay azo lazaiko hoe tena mamatotra ny olona amin'izao fotoana izao ry havana. Raha mbola tsy manana an' Jesosy aloha ny olona dia mazava ho azy fatotry ny fahotana, fatotra amin'ireo karazana fahazaran-dratsy izay mamatotra ny olona amin'izao fotoana izao. Tiako ianao mba hijery tsara ny Galatiana toko 5 manomboka amin'ny 17. Jereo ireo fahazaran-dratsy ireo, lavalava ilay izy fa mba mampirisika anao mba manana fotoana mba mamaky. Fatotra ireo fahazaran-dratsy ireo mamatotra ny olona. Androany ianao ambarako n'ity filazantsara ity ilay Jesosy Kristy izay herin'Andriamanitra ozy ny baikony rehefa nivoaka tao anaty fasan'ny Lazarosy hoe vahao. Ny herin'ny tenin'Andriamanitra tahak'izao ry havana. Asehoko anao ifamarinan'ilay ao amin'ny Hebreo toko 4 andininy 12 sy ny 13 nahitanao n'ity teny ity hoe velona sy mahery. Ny tenin'Andriamanitra ozy maniry ohatra ilay fampisaranena sy ny fanahara, mitonona sy mitsoka, miasa amin'ny fomba tsy takatra ny saina. Ity tenin'Andriamanitra ity no voalazan'ny soratra masina fa Andriamanitra tonga rehefa mihaino tahak'izao ianao. Vakitro filazantsara ny Jaona toko voalohany fahitanao an'izany hoe ary ny teny dia Andriamanitra. Tahaka ny fahatongavan'i Jesosy tetỳ ambonin'ny tany, be dia be ny olona ny tratra ny karazana fatotry ny fahazaran-dratsy nafahan'i Jesosy. Ianao koa androany, raha mba teo afaka amin'ny fahazaran-dratsy eo anao, santionan'ireo Galatiana toko 5 ny 17 misy zavatra 17 ao mba mangataka anao jereo tsara. Fa inoko maromarina fa misy fatotra an'ireo ao maro aminareo izay manaraka n'ity afatr'Andriamanitra ity. Ny ao mipino any koa ry havana, tandremy tsara. Na dia nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo aza ianao, matoa Andriamanitra ny teny hoe misy dingana tahak'izao rehefa nandray an'i Jesosy ny olona, mbola zaza ara-panahy aloha, ary mandra-pahatonga anao lehilahy lehibe sy vavy lehibe. Araka ny voalaza ny Efesiana toko 4:17 dia misy zavatra maromaro fahasahiranana sy fahafantarana tsara sy fahendrena mandalo amin'ny fiainan'ny mpino. Karazana fatotra daholo izany. Tsarovy tsara fa ny mpino tamin'ny voalohany ry havana, ny kristianina tamin'ny voalohany, nampandroso an'izy ireo jereo ny
Asan'ny apôstôly toko faharoa hoe fa nazoto izy ny hainy tenin'Andriamanitra ary nianatra ty tenin'Andriamanitra ty. Ny fanambarana manaraka zay tiako hitanao dia zao, misy teny eo amin'ilay fahatelo hoe fampahiratana ho an'ny jamba. Mission an'i Jesosy eto ambonin'ny tany avana sady nanasitrana marobe izy mampahiratra ny mason'ny jamba izy kanefa ny tena zavatra lehibe koa dia mampahiratra ny mason'ny olona ara-panahy. Ty maso ara-panahy ty ry havana any itsika manko indray ny ara-nofo any ny tena zavatra lehibe amintsika. Fa androany ianao mba tiako mba tena ho tsapanao marina ny fahamarinany ty zanak'Andriamanitra ty. Ny fidirany Jesosy eo ao anatinao ry havana, ampahiratra anao izy mikasika an'ity tenin'Andriamanitra ty. Ty tenin'Andriamanitra ty nge ry havana, marobe ny olona mifatoka mijery an'izy ity fa marobe ny olona tsy mahita tonga amin'ilay tenin'Andriamanitra hoe manamaso fa tsy mahita. Io tena fanamasin'Andriamanitra ny manokatra mba afantaranao ity atao hoe tenin'Andriamanitra ity. Ny fanambarana faefatra izay hozaraiko amin'ny androany dia le teny ery amin'ilay hoe anafaka izay nampahoriana izy. Ny fitoriana ny filazantsara Jesosy Kristy tonga teto ambonin'ny tany atoroko anao mitovitovy tahaka an'ilay zanak'Israely nogejainy Farao 300 taona. Ary raha tsy herin'Andriamanitra tsy afaka tao Egypta izy. Mitovy amin'izany mihitsy ry havana ny herin'Andriamanitra ao anatin'ity atao hoe filazantsara izay nentin'i Jesosy Kristy ity. Be dia be ny olona te hiala amin'ny fahazaran-draha, tsy te mba hita ny herin'Andriamanitra, te mba hiala amin'izany atao hoe fahoriam-panahy isan-karazany. Tsarovy tsara ry havana. Ozy Jesosy indray mandeha raha nitoroteny izy mankanesa nareo izy aty amiko. Ianareo rehetra ozy miasa fatra sy mavesatretana fa izaho ozy no hanome anareo fitsaharana, fampahiratana ny masom-panahy. Ahatonga anao tena higioka ny fiadanam-po, fiadanan-tsaina. Ary fanampon'izany ozy ny tenin'Andriamanitra hoe anaraka anareo ozy ny zavatra rehetra. Ny sitrapon'Andriamanitra aminao zany mialohan'ny hijanonako averiko indray mandeha mba tena tonga anao hiaina ny fiainana izany amin'izao fahavelomanao zao. Tsarovy raha lasaina bavy 70 taona ihany ny andron'ny zanak'olombelona. 80 taona ozy raha tahinika mateza aza. Androany tian'Andriamanitra ianao mba tena andova izany atao hoe fiainana mandrakizay izany. Zay ny avatr'Andriamanitra tiako ianao mba anisany mba ho mpakatonteny, mba azahoanao mahita ny fahamarinan'Andriamanitra ny amin'izany filazantsara izany. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra, ho anao izay mino kosa ry havana ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Amen.